tonga ny fotoana izay fanomezantsika isaky ny talata sy ny alakamisy atoandro tahaka izao mandritra ny 20 minitra ny Faso Réseau. Ny Faso Réseau dia toerana iray fotoana iray ahafahantsika miady hevitra, manome lohahevitra, manome sosokevitra, mametraka fanontaniana ihany koa amin'ny alalan'ny page Facebook ny Faso Réseau 20 minitra ho iaho no iarahana eto mety mihoatra kely mety latsaka kely fa matetika dia 20 minitra. Ny fandarana rehetra izay mandeha dia mbola mijanona hatrany ao anatin'ny page Facebook ny Faso Réseau ka natapitra raha fandarana dia mbola afaka mandray anjara foana isika rehetra ihany koa raha mbola tianao jerena indray mandeha izy afaka jerena hatrany ao anatin'ny YouTube ihany koa izany rehetra izany mba ianao azo tomana raha sindratra hatrany ao mpisakafoanana amin'izao atoandro izao toy ny mahazatra dia Rivorakotondrasanjo no miaraka aminay amin'ity fandarana anio ity izay izy ihany koa nanolotra antsika ny Andriambavilanitra va fitokany ny fandarana amin'ity atoandro ity. Miarabantsika rehetrarehetra mpanaraka ny fandarana, miaraban'ny Irina, miaraban'ny teknisiana. Ny vahintsika androany dia miangaly Rabody Malala, géographe izy. Izy zany no vahin'ny fandarana fandroany amin'ny lohahevitra hoe le droit à la ville, zany hoe resaka mikasika ny tanàna zany. Efa niresaka tamin'ny ementsika teto tamin'ny Emera Samson tamin'ny talata. Resaka ny stratégie nationale de l'aménagement du territoire hoe ahoana inona tokony jerena, ahoana ny famolavolana zany sy ndrehetrarehetra. Dia androantsika naka urbaniste zafady olala naka géographe ry zareo koa zany dia nandray anjara tamin'ny famolavolana ireny plan national ny aménagement territoire ny tanàna. Izara telo ny resadresaka ifanaovana amin'ny miangaly dia voalohany mba ho angatahantsika izy aloha nazava hoe inona tsara moa ny ataon'izany géographe zany, ahoana fandraisana anjarany, inona ny entiny, inona ny anjara pirisiny ao anatin'ny famolavolana an'izany fanajariana ny tany sy ny tanàn-dehibe zany na ny tanàna fotsiny. Ny tapany faharoa dia resakitsika mikasika Antananarivo manokana. Safidina hoe tanàna Antananarivo ndrasana mba ahafahantsika visualiser ny lazana azy hoe ohatrohatry ny ahoana moa zany ny zavatra atao amin'izany miova makaiza, miova ohatrohatry ny ahoana, inona tokony fihetsy ny tsirairay ao anatiny mba andeha tsara any amin'le fanovana. Ary ny tapany farany dia azadiny fa efa ndresantsika tamin'ny Emera Samson farany teo ihany dia ny hoe ny tanàna no espace physique anankiray ivelaran'ny olona sy ivelaran'ny orinasa. Ka important be zany le tanàna zany amin'ny création de richesse na famorona-karena ka ohatrohatry ny ahoana ny fomba fijery sy ny fandraisana anjaran'ireo géographe reo ao anatin'izay resaka zay. Tonga dia omeko ny miangaly avy hatrany ny fitenenana inona moa zany géographe zany inona no ataony? Ya, fa miaraba anareo mirahalahy dia miaraba ihany koa ny mpijery sy izay mbola ho avy aorianao na tsy manaraka direct zany. Voalohanteny ety amboloha aloha zany dia hoe mamaly ny fanontanianao iny zany géographe. Tenako aloha zany géographe avy ety amin'ny université d'Antananarivo. Dia ao amin'ny géographie ao mbola misy zana-taranja maromaro hoe géographie humaine, géographie physique. Zay aloha zany zavatra anankiray. Fa maha géographe ny géographe dia ny zavatra atao aloha zany dia hoe raha mijery toerana anankiray na mandinika mponina na olona dia ny fifandraisan'ny espace zany hoe ny toerana, fifandraisan'io toerana io amin'ny olona izay manajary na mipetraka na tsy manajary ihany koa satria mety misy olona tsy manao ninina amin'izay toerana misy azy fa dia eo fotsiny izy fa miandry ny hafa hanao zavatra. Dia ny izay rehetra mahakasika an'izay fifandraisan'ny espace zay ny andikana azy amin'ny teny malagasy mety be da be ny espace hoe toerana, faritra fa physique fa tsy any amin'ny lanitra aloha tsy espace any amin'ny lanitra. Dia zay no tena hoe asan'ny géographe satria misy zany inona fa ny olona izay manajary na izay olona mampiasa ny toerana anankiray dia hiaran'iny fanajariana iny izy mety fiatraikany tsara, mety fiatraikany ratsy ihany koa.
dia misy lalàna amin'ny fean'ireo fanajarian'ireo misy toerana mora kokoa manajary azy misy sarotra kokoa amin'ny ambangivango ngambony izay rivo hoe inona ataon'ny géographe izay no anolorako anazy aloha voalohany indrindra tsiaritra kely aloha le hoe humain sy le physique eto afaka azavaina ia géographie physique zao raha ohatra zao mijerinareo misy olona mandinika manokana momba ny fivoaran'ny forêt ny atiala izay mifandraika amin'ny toerana misy anazy ohatra ataoko atialana angavo kely io zao ohatra efa sisana ala zao dia ny géographe izay tsy forestier koa nefa izy fa mandinika an'io mamolavola sy miasa momba an'io izy fa ny fampiasain'ny olona an'io sy mety ho fiatraikany amin'io ala io fa raha ohatra izy géographie humaine dia mifatoka amin'ilay olona mampiasa an'ilay ala indray kokoa ny zavatra adiniany sy alalininy izany zay fanontanian'ny rindra misy mantsy amin'ny retle fandarina efatra ny eritreretina zany volaviraina zany dia ny hoe aleo fantarina mihitsy inona zany ty fanajariana ny tany satria betsaka etirety moa zany vao malimarina zany mijery misy site anankiray ino moa le OATF ino moa dika Observatoire de l'aménagement du territoire et du foncier io mantsy zao adino resaka n'izy iny tamin'ny Ebera Samson teto fa averiny misy site zay hoe OATF dia ao daholo zany ny document rehetrarehetra momba ny stratégie nationale de l'aménagement du territoire, stratégie régionale de l'aménagement du territoire, ny PUDI Antananarivo, PUD zany hitako mba manasa atsika rehetra mba hijery izy mba afantarina hoe amboarina ohatry ny ahoana hoentina makaiza moa zany ny fanajariana ny tontolo iainantsika ity zany hoe ny tanàna zany atao hoe tanàna le satria ngeza loatra le espace loatra ka tonga dia Madagasikara ndraisazy fa atomboka amin'ny tanàna mba ahafahantsika rehetra zany mivisualiser an'le hoe eto zany ny zavatra ho resahana rehefa tsy takatra masy hitan'ny saina mantsy zay dia lasa le hitany miangaly le débat zany rehefa tsy mandray anjara zany ny olom-pirenena dia débat zany lasa ny amin'izay hitany isanandro ao dia raha miresaka tanàna Antananarivo fotsiny zao dia ohatra ny hoe au lieu de miresaka an'le PUDI hoe velatra makaiza moa ty andeha inona ny anaovana anazy dia inona sisa ny lasa resahana fako ny resahana isanandro za tsy miteny hoe tsy azo resahana amin'ny fako na tsy tokony resahana fa ireny no quotidien le ponina dia lasa tsy fatantsony le zavatra positif zay tena tokony nefany andraisany anjara dia eto zany rehefa mazavazava amintsika zany hoe zay le asan'le géographe andao antsika resaka na Antananarivo inona ny azonao ambara mikasy amin'ny hoe amboarina makaiza sy amboarina ohatry ny ahoana amin'ny point de vue amin'ny géographe ianao ia ny anomboaka anazy aloha zany rehefa miresantsika hoe tanan-dehibe na ville zany dia tsara marihana sy tadidiana na ampatsahivina ho an'ny sasany hoe système io zany hoe tsy zavatra ray tsy ny tanàna hitantsika hoe misy trano sy lalana tsy izay mahatanan-dehibe ny tanan-dehibe tsy izay fotsiny fa misy ihany koa ny mponina ao aminy mivezivezy fa misy ihany koa le singa ray izay tsy hitan'ny maso nefa mahatanan-dehibe ny tanan-dehibe ny resaka fifandraisana rehetrarehetra sy ny resaka fivezivezena ary fifandraisana connectivité zany hoe resako tena concret ohatra resaka concret ny misy ny tanan-dehibe misy commune urbaine Antananarivo dia misy ifandraisany amin'ny commune manodidina anazy misy olona mivezivezy eo misy olona miasa tsika zao dia anatin'ny fifandraisana ihany koa raha ny ambanivohitra tsika mety anasarotra tsika no andefan'izao fiarahana miresaka amin'ny Facebook zao fa noho n'ilay fisian'le réseau fisiany électricité eto andrenivohitra dia misy fifandraisana mandeha zany zay tsy hita maso fa afaka faritana tsara ary tena misy le izy dia ao anatin'izay zany hoe le tanan-dehibe le système zany amin'ny système anazy raha misy zavatra ray mandringa na tsy mety dia le tanàna ray manontolo no mandringa na raha mandeha tsara dia mandeha tsara fa misy zavatra ataoko hoe tena manokana kosa nefa ny tsara resahana dia ny amin'ny lalana zay ataontsika raha atao saritsara ny rivo dia hoe mitovy amin'ny lalan-drà zay mamelona ny olombelona ny lalana iny zany no mitondra ny zavatra manodidina n'ilay tanàna sy ao anatin'ilay tanàna ka raha iny lalan-drà iny ny tsetsina dia tsy mandeha ny tanàna na iny ny kitotoa
dia marary le tanàna maty le tanàna afaka resahan'ny miangaly ve hoe amintsika miteny amin'izao fotoana zao reto Antananarivo dia misy firaisana anankienina raha miresaka an'le PUDI plan d'urbanisme directeur io zany ho an'ny tanàna Antananarivo zany izy nanakirana boka tamin'ny 2019 mbola hifaritra enina ireo 6 arrondissement reo ihany ve sa efa mivelatra makaiza ary ahoana ny fivelarana fitaran'ity tanàna Antananarivo ity raha ny lojika satria raha mitotika makany andrefa anao zao dia plaine be tsy mitatatra raha mitotika metsana anao dia tendrombohitra daholo aiza ho aiza manahoana le développement sy l'extension possible an'le le ville nizelazainy PUDI eo zay indrindrany amin'ny maha système anazy dia hita zany hoe tsy afaka hoe mitoka-monina mivelona rery ny commune urbaine Antananarivo fa lasa nitatra le tanàna commune urbaine Antananarivo dia amin'izao fotoana izao io PUDI resahantsika io dia tsy hoe ho an'ny CUA fa PUDI de l'agglomération d'Antananarivo zany hoe misy 38 communes izay raha tsy diso commune manodidina Antananarivo voakasika io plan d'urbanisme io ireo 38 communes manodidina ireo ny Atsinanana ny aty Andrefana Atsimo sy ny Avaratra ireo zany rehefa natao ny fijerena sy fanadihadiana rehetra dia hita hoe ireo no manao an'le hoe agglomération tiako fahitana kely izay agglomération zay satria lalantsika malagasy zany dia mametraka hoe zany tanan-dehibe zany dia misy fitohizana fanorenana construction zany akoatry ny maha hoe beponina anazy dia ivelan'io 38 communes io zany dia efa maka saritsarina ambanivohitra dia izay no mahatonga an'le hoe grand tanà agglomération d'Antananarivo dia ny CUA sy ny 38 communes manodidina anazy fa ny maire moa zany samy manana maire maire samy manana ny azy Antananarivo lasa maire andreo rehetra maire samy manana ny azy les plans Antananarivo tsy hoe leader tsy hoe leader ny plan Antananarivo fa tsy afaka mandeha mihitsy ny hoe Antananarivo CUA rery no jerentsika fa voakasika daholo tena raisiko ohatra terre raha afaka botrana commune mihitsy maintsy anao mba azahoana ohatrany hoe fazoko ilay izy ohatrany hoe projet to Antananarivo ilay izy fa mahazo ohatrany hoe ny zone limitrophe rehetra lasa mahazo impact amin'ilay izy projet ho an'ilay agglomération mihitsy zany hoe raha misy zany ao anatin'io plan d'urbanisme io misy hoe plan de voirie zany hoe ny famariparitana ny lalana ho amboarina amin'ny taona ho avy dia tsy hoe ho an'na Antananarivo CUA rery fa tena projet ho an'ilay agglomération CUA sy ny commune manodidina afaka misy hoe vitsivitsy hoe ray any Avaratra dia ray any Atsinanana dia ray ohatra zao hoe Fenarivo zao ao anatiny agglomération Fenarivo Alakamisy Ambohimankakely Itosy mazava ho azy républicaine Itosy ny Talatamaty ao anatiny le superinkely hoe Alakamisy Fenarivo teo efa faritry tasy kisaka kely eo faritry tasy ary manitsaka avoaingana kely nisy hoe plan d'urbanisme de détail zay plan d'urbanisme de détail zay natao tamin'ny faritra Vontovorona izay manitsaka ny commune Ambatomigravavy sy ny commune Alakamisy Fenarivo zany hoe lasa district roa zany no voakasikany nefa izy hita zany fa raha géographie ngesana sy amin'ny maha hoe urbanisme anazy dia voasitina kokoa amin'ny Antananarivo noho ny hoe mitodika any amin'ny faritra ny atsimo dia tonga hatraiza ny atsimo zao aiza zao ny farany hitatsika Bongatsara Andoharanofotsy Avoloa iny zao zany dia Bongatsara raha tsy diso Bongatsara satria na mijery fotsiny atsika dia tapitra hatreo dia efa nefa elako tsiny raha diso ohatry mbola ao anatiny koa Nalamanga zao mbola tonga hatrany Apangabe Apangabe mbola ao anatiny ka ao anatiny sao dia miala tsiny raha diso fa mbola mitatra kely an'le izy ny Ambohimankakely zao mbola ao anatiny tonga eo amin'ny plateforme misy an'ny péage io Ambomalaza ok ary ny Avaratra
talata maty zao mbola ao andrefa niny fa tsika hoe tsabotsina mena fa manadina lesina vely mba azahoan'le mpanaraka mantsy hoe raha resaka agglomération Antananarivo tsika dia aiza daholo ny voakasika zany satria eo mantsy le misy fitenenana hoe ville dortoir olona mipetraka any dia aty zanany mianatra aty izy ny miasa dia vezivezy eo le izy donc zany hoe intégré tokony intégré zany ao anatin'le concept na agglomération zany le fiainany ialako tsiny aloha fa tsy voafiako daholo le 38 commune fa ny tsara marena fotsiny zany zay hoe misy valo amby telopolo zareo manodidina n'Antananarivo ary efa tsy misy fahatapahana zany le fitohizan'ny fanorenana ny construction fa rehefa misy tapaka amin'izay le izy dia ataontsika hoe maka endrika ambanivohitra dia efa tsy ao anatin'ny tsony manahoana ny structure ao anatin'io Antananarivo sy le rehefa miresaka Antananarivo zany tsika zao dia aloha hoe agglomération mihitsy zany no andeha resahana azonao raha zany hoe ny tena grande ligne an'le budget satria tsy rehetrarehetra namaky an'le budget raha resaka connectivité le ndresana to hoe resaka lalana resaka centre hoe inona sy ina aby ny tokony voaka makay izy hiditra manao io noaviny be tsy mitatatra io en gros amin'ny ankapobeny io zany mazava ho azy hoe tsy hoary voaresakatsika daholo ny ao anatin'ny budget fa zay very koa mbola misy koa moa ny namana amin'ny talata zay mety afaka manampy ihany koa fa misy zavatra telo ny hitako hoe manan-danja tokony ho resahana ny plan d'urbanisme atsika araka ny resahan'ny mety amin'ny farany teo efa nisy ny taloha 2004-2006 izay dia efa natao à jour zany dia efa vita tamin'ny 2019 ny zavatra tena lesona be nsitomana andritra zay hoe fivoarana tanan-dehibe zay fivoarana Antananarivo dia voalohany hoe hita fa tokony tsy hivangongo eto amin'ny CUA daholo intsony zay rehetra mety fampitaovana na fotodrafitrasa mahasarika olona ataoko amin'ny teny vahiny kely izy hoe équipement mety équipement social fianarana hôpitaly équipement éducatif mety équipement administratif reo tranom-panjakana rehetrarehetra reo équipement économique na équipement marchand ny tsena misy ihany koa ny gare routière lesina sitoma zany dia hoe tsy tokony hitangorona eto amin'ny CUA daholo tsony reo satria ny zava-tsy hoentina kely noho ny zavatra tsy hoentina noho n'ilay problématerany zay noho n'ilay fitarantana sy fitombom-poniny zay dia io budget io zany zao dia mametraka hoe ny tanàna ivelan'ny commune urbaine Antananarivo dia lasa isy centre secondaire zay mahatonga an'ireo hoe gare routière navoaka hialan'ny centre ville gare routière nationale resaka ohatra ery gare routière fisandratana ny anarany moa ery Moronakona ny anaran'io tanàna misy anazy io eo amin'ny pont Ambohimanambola makany Ambohimangakely eo zany centre secondaire da Moronakona ny anarany ao anatin'ny budget zany hoe manodidina Antananarivo zany dia eritreretina fa tokony hisy fametrahana fanosehana an'izay hoe apetraka ny équipement sasatsasany mba tsy hisin'le hoe tsy maintsy maketo amin'ny centre ville daholo ny vokatra izay mampiena aloha ny anankiray ny resaka fitohanana Antananarivo fa tsy izay fotsiny fa mamelona ihany koa an'ireo commune manodidina ireo vaovao ireo raha misy ny eritrereto fotsiny hoe raha misy ny zavatra rehetra ilaina vao mivoaka ny Ambohimanambola moa tena fantatro ohatra hoe voaka ny Ambohimanambola misy zavatra rehetra ilaina tsy mila makany amin'ny centre secondaire zay zany hoe misy ny minimum vital ve ny lazana zany hoe tokony centre commercial ao isy gare routière ao rehefa manomboka misy mihitsy zao saritsarina décentralisation saritsarina miverina amin'ny tenenene ihany ange ny tanjo fanajariana dia fampianana ny elanelana hoe fa maninona moa ozy izy rivo teo hoe ville dortoir ny sasany zany hoe miaingitsika amin'ny maraina dia moa dia amin'ny alina be satria atoriana sisany any amin'le trano finanana ivelan'ny CUA fa ny asa ny fianarana ny zavatra rehetra dia atao aty anatin'ny CUA daholo dia ny vokatra izay tsy velona mihitsy le tanàna ivelany fa CUA rehetra nefa CUA koa tsy mahazaka tsony satria efa feno efa saturé
dia izay zany anisany ohatrany hoe vokatsoa amin'ilay fisian'ilay centre secondaire. Zay zany politika anankiray stratégie apetraka UPT vaovao io. Dia ny anankiray amina ezahana kosa ary ity zany tena ataontsika hoe politika maneran-tany amin'ny fitantanana ny tanan-dehibe. Fehezina le fihitarany étalement izy tsika. Zany hoe tsy tokony zany mihitatra lavareny tsisy fantatry hoe makaiza le tsisy fetry. Ny anton'izay dia zao misy vidiny mavesatra be ny fihitaran-tanàna satria tsy maintsy anao lalana, tsy maintsy hitarika tambazotra ny rano fisotro madio, tsy maintsy hitarika ny électricité, zay lafo dia lafo na eto Madagasikara. Dia misy koa nefa ny tany anelany eny nefa mety hoe tsy dia misy olona akoriny. Dia mitovy amin'ny ohatrany hoe ataoko ohatraohatr'izay ilay izy raha hafa ny vola alohanao raha mandeha bus ianao dia hafa ny volanao raha hoe ianao rery no mandeha taxi. Nefa samy toerana iray ihany no andehanana. Dia lafo be zany na ho an'ny fanjakana na ho an'ny commune no hoe mihitatra lavareny ny tanàna tsy misy fetrany. Dia anisan'ny politika ny UPT io zany mba fehezina ary ezahana hoe fenoina aloha zany ny atao anatiny. Misy fantanina ato sady ity efa napetraka olona atao anaty Facebook omaly zany tao anatin'ilay débattant de la relance économique dia mametraka raha mefinaly tonga zany dia mametraka fantanina izy hoe voarakitra ao anatin'ny pudive ny fanenana ny exode rural. Voarakitra ao anatin'ny pudive fanenana ny politika ve misy stratégie ve le fantanina omaly mantsy koa zao tao anaty Facebook dia ny hoe tsy possible mihitsy ny ampandrosona ny tanàna raha tsy mandroso miaraka aminy ny any ambanivohitra. Mazava. Ahoana fiderinao surtout anaty compétence anao mihitsy. Teboka roa no amaliko an'izay. Tsy ny PUDI no mamaritra ny fampihenana na ny fitantanana ny exode rural, fa ny PUDI dia mitantana ny tanan-dehibe. Fa ny fomba hitantanana ny resaka exode rural dia any amin'ilay aménagement du territoire amin'ny ankapobeny mihitsiny. Zany hoe fanajariana ny faritra ray manontolo tokony hijanonan'ilay olona any. Raisiko mety hoe mivoaka kely amin'ilay PUDI fa mamaly an'izay fanontaniana izay. Ny schéma national d'aménagement du territoire na schéma régional d'aménagement du territoire zao dia mametraka hoe ato amin'ity région ity raisiko ohatra hoe faritra Diana, région Diana zany. Ato amin'ity région Diana ity reto ny tena tanan-dehibe na hoe ville na ataontsika hoe centre urbain. Ireto tanàna kely reto dia tena mamokatra fa noho ny fisiany sy fandriampahalemana dia lasa mifindra-monina. Dia ny schéma national d'aménagement du territoire dia ny schéma régional zany mametraka hoe inona ny politika antsika mba hahatonga an'ilay olona hijanona hamboly an'izay zavatra efa nahavelona anazy amin'ny kakao ohatra amin'resaka fotsiny ohatra ambanja fa tsy voatery hoe mamonjy tanan-dehibe izy izay tsy misy asa ho azy monjy vonina raha teo koa ny logement na ny trano honenany zany. Dia ny schéma national na schéma régional izay lasa hivadika PRD, plan régional de développement zany no mametraka an'izay politika izay. Fa ny teboka faharoa hitantsika angamba tamin'ny Covid tamin'ny herintaona vao nijanona ny fahafahana vezivezy teto Antananarivo dia be dia be ny olona lasa nody. Hoe namonjy ny fonenany tany ambanivohitra zany miala tera Antananarivo. Iny zany zao dia mampiseho be hoe anisan'ny mamelana Antananarivo mampifonctionner anazy zany dia be dia be ny olona avy any ambanivohitra tonga eto fotsiny hivarotra. Fa rehefa eto izy ny fivelomana fa tsy eto izy mipetraka. Dia tao hinan'izay ary amin'izao fotoana izao appel d'offre nahitako an'izay hoe manao fanadihadiana étude zone commune urbaine amin'ny impact de la migration sur la gestion de Antananarivo. Zany hoe irano miaraka amin'ny BIT ny izay momba ny étude zay. Zay angamba ny amaliko anazy tsy ny PUDI no mitantana ny resaka exode rural. Taly rina tao tsy tadidiko tsony dia manontandray zany raha ohatra ka mandrapatadidy ny rinan'izy vierina kely amin'ilay ato anatin'ilay commune urbaine Antananarivo miangaly dia hoe na ny olona efa ato anatiny zany ato anatiny ary zany hita be zany problème Antananarivo napetraka tamin'ny emety dia averiko apetraka aminao ilay fanontaniana hoe misy parti hoe tena efa condamné mihitsy
no nature zany hoe hitasika hoe miakatra foana ny rano raha vao avy ny orana eny amin'ny anina iny a dia lasa mifametsiny hoe nareo manetsina tatatra be loatra ny olona eny ambany tanàna zany problème contrainte physique rehetrarehetra zany ve tena imputable amintsika mponina irery ihany sa le nature iainantsika mihitsy a no efa misaturana tsy fantatro inona voalohany a mitovy aminavana maliny eme anazy ara teknika afaka atao daholo ny zavatra rehetrarehetra ny teknika zany a tsy manapetra any ivelany angeka misy tanàna miorina ambony rano e sur pilotis vidiny samihafa zany vidiny samihafa afaka atao daholo zany ary madio misy fitantanana ny fanariana rano maloto zany hoe tsy misy a toerana condamné de resiko zay fantaninao zay ohatra hoe io manko ny iainantsika nijery tamin'ny commentaire maly manko hoe inona mety mahasarika ny olona resaka tanan-dehibe zany de ny fako ny resaka inondation sy ny assainissement ie ho an'ny Antananarivo a fantatsika fa tsika de tanàna voahodidina tendrombohitra zay zany zao géographie amin'ny géographie nany ho resako an'izay tendrombohitra zany hoe rano no miraraka tsy misy rano miakatra fa tsy maintsy midina ambany tsy maintsy rehefa avy ny orana de tsy maintsy isy rano foana ny tanàna ety ambany satria tsika voahodidina tendrombohitra fa ny mahatonga an'ilay hoe inondation tena mafy be na tsy mafy be de le fitantanantsika ny tendrombohitra sy ny ety amin'ny tanàna iva fa maninona plan d'urbanisme zao ohatra ao anatin'ny lalàna amin'ny plan d'urbanisme io mametraka ny hoe raha manana tany ianao a ohatra 300 mètres carrés de ny 70% an'io 300 mètres carrés io ihany a no afaka anokenanao fa ny 30% a tsy maintsy avelanao perméable zany hoe tsy azo asiana béton tsy asiana goudron mba hahafahan'ny rano mitsika satria atsika tsara fa rehefa mitonga de mandeha fotsiny rano tsy tomin'ny tany a de vetivetika izy de tonga amina toerana iray tsy ny andehanana plan d'urbanisme zao mametra an'izay ka raha tsy manaraka an'izay zany ny ataoko hoe ny mponina rehetra amin'ny tendrombohitra sery amin'ny flanc amin'ny colline any Antananarivo reny avy ny orana de vetivetika de tonga aty Besarety ny rano avy aty ambany ity fa raha mba ohatra manaraka izy de mamaka fotoana elaela ny rano no tonga aty Besarety mba hahafahan'le rano efa aty ambany aty a mandeha indray fa ety amin'ny tanàna iva eo le hoe tsetsina ny tatatra fa eo ihany koa nefa hoe efa ela be fa tsy ampy antsika mponina eto tsony le réseau anatiny ety koa ohatina kely hoe tsika zao efa manana ny schéma intégré ana programme intégré ana assainissement d'Antananarivo zany hoe nijerena mihitsy hoe ohatrinona de inona avy ny atao mba hanatsarana ny zay resaka fitantanana ny rano eto Antananarivo zay mahatonga ny hoe mifandray tsy tokony homaintsika amin'ny teny tanàna amin'ny tanàna iva tsy marina foana tso zany hoe na hoe ny tanareo faravoatra iteny problème na le fako arinao avy ery Andohalo mialatsiny zay mipetraka any Andohalo iny nge no etiny rano de tonga aty Besarety fa tsy voatery ny avy aty Besarety no manary an'le fako zay zany le fasitiko am'izay le fanontaniako zao le izy miresaka tsika tao zavatra malina be loha ao anatin'le izy rehefa mandinika an'le izy de hita hoe misy lalana hoe zavatra ho tsara orinao fanontaniako de zao hoe manahoana ny fomba sensibilisena an'ireo mponina amin'ireo raha izy koa ohatra fotsiny hoe amin'ireo le 38 communes manahoana ny sensibilisena an'ireo ahafahan'ireo olona ireo tsy avy hatrany de mieritreritra fotsiny hoe ahazo anjara amin'izy izy fa mba irahina amin'ny mpitantana anatanterahana nyreo zavatra eo zany hoe mba ho raisiny hoe tena anay io zay mponina ny eto de mila mikarakara koa zay fa tsy hoe iandro tataka fotsiny de fivoalohany aloha angambany de ny fiarah-miasan'le mpitantana mihitsy satria commune urbaine Antananarivo miaraka amina maire valo amby telopolo zany zao no mila miaraka mitantana miaraka mifanaiky amin'ny fomba hitantanana le agglomération ninina loko politique ninina loko politique de am'izao fotoana zao tsaka fantaritsika satria filazam-baovao koa zao misy an'le hoe agence d'urbanisme de Grand Tana zay vao manana an'izany tsika agence d'urbanisme
na hoe iviterina mpanajariana ny Antananarivo IPAM aussi isitsika zany mitanjony IPAM io dia atonga an'izay mihitsy ny mba isin'le coordination sy ny fiara-miasa ny ireo mpitantana na commune agglomération de Tananarivo mba tsy hoe niatsy miteny iny anay tianay atao fa tsy manaiky an'ity nefa mipidi miteny an'izao dia mba miaraka mitantana rehefa mazava mpitantana ny fomba hitondrana ny tanàna araky ny efa nirahana molavola dia misy ihany koa zany izay izy vao afaka manazava ihany koa amponina eo amin'ny président Fokontany ty misy tena tsy dirana ngesaka politika ty fa nafinaritra anany nataon'ny ben'ny tanàna Antananarivo ohatry ny annoncé tamin'ny réseau social hoe ahoana ny hevitra reo ka ataontsika Chinatown moa Behoririka hevitra anankiray zao iny tsy misy mahalala zao hoe aiza hoaiza iny efa tena tetika asa mipetrapetraka ave fa fomba anankiray zao iny afahana maneho hevitra afahana mandray anjara amin'ilay izy ihany koa fa raha tsy miben'ny tanàna no mizara an'izay dia misamidresaka zao le tena ataoko hoe mampalahelo amin'ilay izy milaza zao miben'ny tanàna efa démarche amiko zany positive araky le teneninao teo satria misy zany demande d'avis discutable les formes hoe zay hoe tena tokony fomba nametrahana anazy fa tsy tokony tena nazavaina hoe ny argument tena zany le hoe anao Chinatown satria hitako mihitsy hita anaty réseau 80% le commentaire n'le olona zany dia raha tsy mpanadroadro dia zany hoe zay zany mahatonga n'le sarotra ny olona zany rehefa tsy mahafantatra dia zay takatra ny lohany eo no anaovany commentaire dia lasa iny rehefa miredrihatra le réseaux sociaux dia lasa mi-influencer mihitsy zany le décision ny manam-pahefana zany na commune io zany na fanjakana hoe inona ny tokony mbola nampiana tamin'iny invitation nataon'ny ben'ny tanàna iny raha resaka communication sy sensibilisation fotsiny za manokana moa tsy mahay manokana momba communication fa raha za mipetraka information clé mandinika anazy dia hoe inona moa tia nalazaina amin'ilay Chinatown amin'ny endrika ivelany ve sa Chinatown hatramin'ny fonction zany hoe isy ahoana zany identité sinoa eo Behoririka tsy fivarotana fotsiny masinoa mba mety misy centre culturel kely ao raha tejery raha manao spectacle ny sinoa tsy fantatro misy an'izay ve ao misy fianarana langue ve ao zany hoe tena hoe ohatra ao anatin'izay fa tsy nazava zao zay le hoe teny izy hoe atao Chinatown ny fantatry ny olona amin'ny Behoririka dia mifanitsakitra eo tsika rehefa dia fivarotana dia trano tsy fantatra hoe makaiza mivoakaiza labyrinthe miditra ao tena tsy fantatra hoe tena voaka le hevitra dia tonga dia osisy ny olona hoe ok tsy efa io rehefa tsy zay anaovana azy dia zay zany zay le rejet le atahorako zay satria tsy ampy le information mety ho avorianao tsy raisin'le olona mihitsy le projet satria tsy ampahafantarina anazy mialoha izy satria mety tsy ampyko mety mbola sondage nge iny tsy fantatra mety mbola sondage iny fa mety ho avy eo koa ny fanazavana hoe inona marina tiana tao amin'le Chinatown mety efa ngesaka tamin'ny ambasadiny Chine koa izy tsy fantatra misy anankiray teny teneninao ohatra ny manitsita kely ana hoe fantatsika Antananarivo fa misy lemaka mipetsy mitantatra iny dia voadidina tendrombohatra raha ohatra zany zao tonga dia mijery amin'izao fotsiny efa enclavé efa prisonnier mihitsy zany le tanàna Antananarivo ka na te hitatra ary na hitatra any anaty tanimbary na hitatra makeny ambony tendrombohatra amin'ny géographe ianao manahoana ny approche voalazan'ny pudi sy ny hevitrao amin'ny géographe ianao hoe le développement hoe aty amin'ny plaine collinaire inona ny avantage sy inconvénient zay zavatra zay satria sa hoe aloha raha zena le tendrombohatra tsy haiko hoe ahoana mitondrana anazy alohan'ny amaliko an'izay dia ohatry ny tezara totanisa kely raha ohatra mipudi ngesana dia hitombo avroeny ny mponina Antananarivo agglomération afaka 10 taona zany hoe amin'izao fotoana zao zany tsika eo amin'ny 3 millions eo dia mihoatra indroa latsaka kely an'izay izy afaka 10 taona dia anatin'izay fitombon'ny tanàna izay fitombon'ny mponina
misy critère anankiray koa hoe ahafana amin'ny tena tanàna dehibe na tsy dia le resaka densité na hoe fitangoronan'ny mponina amina toerana anankiray itsika zany zao a eto Antananarivo dia eo amin'ny 35 000 habitants au kilomètre carré CUA 35 000 habitants au kilomètre carré zany hoe olona efatra isaky ny 100 metatra torajro zany 3,5 par 100 mètres carrés zany zay fa le ivelan'ny CUA reo mbola 100 mètres carrés zany 10 fois 10 olona raha vadika fotsiny mbola kely zany raha oharina amin'ireo tanàn-dehibe maneran-tany reo kely zany dia ho an'ny ivelan'ny CUA mbola 11 000 eo tsika zany hoe 11 000 au kilomètre carré l'agglomération zany hoe olona ray ao anatin'le 10 fois 10 teo raha jerena ohatr'izay dia ohatry ny hoe kely nefa tsika zao mety miaina Antananarivo efa mahita efa be olona be dia izay mahatonga ny hoe any amin'ireo tanàna lehibe reo amin'tena tanàn-dehibe any ivelany tsy voatery hoe any Europe fa na Chine ny any amin'ny Amérika latine sy ny sisa efa manakatra ny lanitra ny trano satria tsisy tsony ilay toerana ivelarana dia tsy maintsy an'le ataontsika teknika urbanisation verticale miakatra ambony fa le afaka 10 taona dia zao le tanàna ivelan'ny CUA reo anaraka an'le densité an'ny CUA amin'izao le agglomération zany le commune manodidina Antananarivo eritreretina fa hitovy amin'ny fitangorona mponina eto Antananarivo amin'izao eto amin'ny CUA amin'izao ny fitangorona mponina reo ivelan'ireo ny avy eto Antananarivo no mivoaka makasy na avy any ivelany tsy mandeha miditra makao ny eto Antananarivo ara ny mety tsy voaka tsony fa mitombo kelikely fa ny fitombon'le ivelany mihitsy no tena ho betsaka ary na tsika angetana resaka teo fotsiny arany tsy haiko hoe firy amintsika mpanatrika an'izao fandaran'izao no mipetraka eto amin'ny CUA dia firy no mipetraka ivelan'ny CUA inona zany le solution le axe de solution mbola tsy navaka tsara le fantaninao fa mbola fitombon'ny mponina le teo dia avy eo amin'izay zany hoe misy lemaka ireo dia ahoana tokony totofina ve zany tokony hipetrana miprofana mazao dia zay zao ny tendance hitany hoe zany zany antony ana totofana rembler tsy rembler dia lasa zay ny ao anatin'ny saina misy fetrany ny fanatotofana n'Antananarivo zay le avoakan'le programme intégré sur l'assainissement zany hoe efa voakady zany ny ingénieur indray no nanao kajin'izay hoe tsy mahazo mihoatra n'izao hektara intsony ny fanatotofana satria tsisy lalantsony ny rano dia tsisy vahaolana intsony ny resaka fitantanana ny rano misy fetrany zany dia zay hoe misy toerana autorisé ny rembler misy toerana tsy autorisé zany hoe tsy azo totofana fa nefa tsy resaka rano ihany mahatanarivo Antananarivo fa be tsy mitatatra zany misy tantara zany ary amin'izao fotoan'izao koa maneran-tany dia efa atosika indray ny tanàn-dehibe hoe mba mezanareo mamelo tena fa afaka 50 kilometra venareo ny hividy legioma hoaninareo dia amin'izao zao malaza be ny agriculture urbaine zany hoe tanina indray le olona mbola eo tokotany amin'ny zavatra hoaniny resaka maraîchère zany resaka vocation originelle zany be tsy mitatatra iny plaine raha za mazana aloha zany dia ozy hoe aza totofana io dia eny raha tsy totofana io zany dia le fitombom-ponina teo zany miakatra rebobohatra daholo le tanàna na mivelatra amin'ny miampitan'ny rano dia manaraka ny tanety izay ivelan'ny rano zay mahatonga ny hoe misy lalana afaka atao hiampitana ihany koa fa tsy voatery hoe voafetran'ny rano sy ny tanimbary ianao dia tsy afaka nihitatra intsony fa ny lalana no mitondra anazy rehefa afaka mifamovoy dia nisy niteneny emy zany tamin'ny farany teo ohatrany hoe ao anatin'ny budget misy an'le tramway mety eo anatin'ny 10 minitra ianao dia miala eto Antananarivo dia tonga ary Ambohimanga kely zany hoe dikan'izay iny faritra rehetrarehetra iny zany dia tsy problema intsony na hipetraka lavitra any ara ny olona tsisy resaka embouteillage fa mandeha tramway zay le vokany misy manifity kely teo amin'le hoe agriculture urbaine sy ny karazany amin'ny fijerinao ve raha superficie ny plaine Antananarivo zany hoe be tsy mitatatra laniera sy romandidy-nireo raha ohatra ve reo ka tena janona bloquena mihitsy atao plaine amboleny mety
aiza hoe izany proportion ahafahany mamelany mponina Antananarivo tsy mana proportion aloha za fa ny valany dia tsy ampy io tsy ampy io raha Zany am'izao hoe- aloha zany efa tsy ampy tsy ampy. maika fa ho totofana zay tsy ampy io zay mahatonga anazy miteny hoe aloha tsy totofana zay mahatonga anany hoe aloha tsy akoatrin'le sakafo entiny resaka fitantanana ny rano koa nge io zava-dehibe resaka fitantanana ny rano fa mahendrika maha-Antananarivo na Antananarivo ihany koa misy identité misy hoe zao ny Antananarivo fa tsy ohatry ny tanàna hafa zany rehetrarehetra zany ka metsapy any am'le tapany farany am'le tapany fahatelo sady farany de ny hoe le aspect économique an'le ville azony miangaly azavaina tsotsotra ve aloha ny hoe point de vue na géographie zany hoe inona ny contribution ny ville amin'ny PIB na amin'ny création de richesse subir ve sa passif ve sa active ao anaty zay aiza ny inona ny contribution ny amaliko an'izay dia vokatry ny fanadihadiana nataon'ny stady alohany sy ny tao anatin'ny nisy étude natao hoe profil urbain d'Antananarivo zay fantatritsika ve fa Antananarivo dia mamokatra ny eo amin'ny 700 ny PIB national 40% ia avy eto Antananarivo zany avy Antananarivo ary mazava ao anatin'izay fa ny Antananarivo CEA sa agglomération la ville agglomération ny agglomération d'Antananarivo ary ny secteur tertiaire mazava ho azy zany no tena mandray anjara be ao anatin'izay dia ny varotra resaka commerce fa ny resaka BTP ihany koa fanorenana dia ny resaka service aux entreprises zay zany ny tena hoe zavatra mila fantaritsika zany hoe mamokatra rena ny tanàn-dehibe misy arena vokariny eo dia inona raha ny andraikitry le tanàna ohatra ny famokarana rehetra ihany rehefa tsara ny tontolo amokaranao ny condition de production izitsika dia mamokatra tsara inona le izy électricité lalana tsy lafo be ny fitaterana amin'ny resaka logistique misy olona iazy tsy mandany fotoana zany hoe akaiky eo daholo fa ny zavatra rehetrarehetra dia zay raha ohatra vitan'ilay tanàna manolotra an'izay dia miroborobo ny resaka tany misy tany ve aloha anaovan'le olona fandraharana sa sao dia mbola lafo be ihany koa manofa fa eto Antananarivo tsisy zone industrielle azo atao ntsony raha jerena dia zay indrindrany hoe zay aloha mahatonga anao hoe tertiaire aloha zany tena mibahana ma hoe izy mety afarany hoe fonction métropolitaine ny tertiaire ny tena mibahana be ana Antananarivo fa ny firindrany tsara ireo karazana hoe condition rehetrarehetra ireo zany dia vao maika manosika ny olona iserasera sy amokatra ao amin'ilay tanàn-dehibe miinterpelle ana le 40% resan'ny miangaly teo 40% PIB atao amin'ny agglomération Antananarivo no migénéré anazy hita nefany ny problème eto Antananarivo na électricité na mobilité urbaine sy ny karazany zany hoe raha tsara tatana Antananarivo mbola mety mihoatra an'izay zany fa ny inconvénient zay koa dia lasa le Madagasikara ray manontolo no midépendre le économie ana Antananarivo zay zavatra tsy voatery ho tsara zay amin'ny akabe satria les pôles de croissance mihitsy zany eto amin'ity fireneny ity zany no tokony décentralisena koa fa tsy vangongo amin'ny toerana anankiray satria lasa sensible be le Antananarivo raha misy problème kely misy mihetsiketsy ara-politika kely dia midy daholo mpivarotra tonga dia mikatso tanteraka ny anina dia nampivarotra legioma avy any Fianorivo raha tsy faritsa raha tsy tonga eto intsony zay indrindra no mazava-dehibe an'le schéma national d'aménagement territoire zay mametraka an'le misy an'le hoe espace de croissance ao anatin'izay misy an'izay notion zay ao zany hoe ekena ary fantatra ary tena tohanana mihitsy le fahasamihafan'ny fandrosoan'ny faritra arakaraky ny potentiel ao anatiny tsy ho métropole daholo akory ny chef lieu de région rehetra tsy izay ny tanjony fa samy manana ny vocation ao anatin'io schéma national io zao dia faritra vakina karatra etiny Antsirabe iny dia ao anatin'ny resaka industrie agroalimentaire ny tena vocation
dia misy ny any Tomasina sy ny Nosbe hoe resaka tourisme any amin'ny faritra hafa resaka culture de rente dia ampiana zany ilay tanànan-dehibe ao anatiny mba hanosika sy hatarika an'ilay faritra ambanivohitra miaraka aminy mba tsy ho lasa taketra izy fa izy hisintona an'ilay fampandrosoana ny resaka tsena resaka ohatra hoe ilay olona vera hivarotra dia tsy maintsy makaty Antananarivo ohatra misy banky miteny telefona hoe resaka sekaseka dia tsy manana an'izay ohatra amin'ilay tanàna eo akaikiny eo fa dia hoe juste resaka chèque fotsiny dia mila miakatra mandeha lavitra be zany zavatra zany hoe tena ezahana mihitsiny samy manana ny vocation ny tanàna rehetrarehetra eto Madagasikara dia ho an'ny Antananarivo mazava ho azy toanana ilay efa anjara toerana satria izy mamokatra an'izay apahana PIB izay dia toanana izy mba hanatsara an'izay fa aky ny tenenao teo hoe raha izay nge zany tokony ohatra manan-karena Antananarivo fa le retourny zany hoe le fiatraikany sy le zavatra hoentiny amin'ilay mponina iny mbola tsy hita mbola misy zany hoe manan-karena dans le sens hoe Antananarivo zany afaka mi-générer richesse fa le redistribution les richesses amizay amina resaka investissement amin'ny infrastructure fanatsarana fiainan'olona investissement amin'ilay équipement resanao tao hôpitaly tsena sy ny karazany afaka asianao tiny kely ve mikasika an'izay hoe zay ressource an'Antananarivo zay le agglomération mihitsy zany hoe raha misy richesse créée to Antananarivo mandeha makany fanjakana FOIB dia hoe miverina ohatrany fiverenany amin'ny tanàna na Antananarivo satria raha ny ressource raha resaka impôt fotsiny zao raha fahafantarako azy ohatrany méthodiste mety ny FPB ihany tena source ny impôt zany ankoatrany hoe abatsina parking manahoana zay satria eo le ahoana ny fomba ifinancena Antananarivo any pudi fandraisany anjara amin'ny fanatanterana le pudi zavatra roa no afaka valiko amin'izay fanontanianao zay misy ezaka atao zany amin'izao ataon'ny fanjakana tsy piasa mpanjakana fa zay ny fantatrao anatiny hoe ny anankiray aloha fanamafisana ny fahaizan'ny commune mba hitrandraka ny etra eo amin'ny faritra iadidiny raha izy koa ohatra zany amin'ny alalan'ny pudi plan d'urbanisme directeur na plan d'urbanisme de détail dia amin'izao fotoana izao amin'ny arrondissement sasan'ny CUA zao misy hoe inventaire des propriétés bâties mba ahafahana manatsara zany an'ilay etra tokony hiditra amin'ny tapom-bolan'ny commune tsy afaka miteny eo amin'ny place ny commune fa fantatry hoe misy zay dédicace ary tsy ho an'ny commune urbaine Antananarivo fotsiny io fa ezahana mihitsy zany amin'izao fotoana izao ny anatsara an'ilay fa ahafahan'ny commune mahazo recette amin'ilay fananana misy eo aminy inona moa fananana dia ny tany foncier sy ny trano izay mirina eo aminy zay zany ray fa faharoa misy ihany koa hiezaka ary ny fiatraikany aloha zany mbola tsy tena hoe mahita mivainga antsika fa fantatra efa misy ezaka amin'ny fanatsarana ny transfert ny subvention omen'ny fanjakana ho an'ireny collectivité reny zany hoe raha ny tena izy mankony raha ny rariny sy ny itsiny dia rehefa mamokatra rena be ianao an'ilay firenena dia tokony toanana ampiana zany ianao tokony betsabetsaka zany ny subvention omenanao ary tokony ampiana ianao mba hitazona zay misy tsy raisonnable zany fa hoe tokony équitable dia anao indray tsy amiana fa le ariana ireny ame fa ny amin'ny tsy matanjaka tsy omena tsony misy olona ho raisonnable zay fa misy miinsiste be ato trois commentaires tonga dia raisiko indray miaraka satria important be le izy teny hoe le problème na fanorenana trano zany hoe tokony arindra ozy izy neny be zao miteny hoe le service d'urbanisme tsy tokony korotana toy izao ny tanàna mila arindra ny fanorenana trano mihitsy zany mila maîtriser misy anankiray koa toa mika ny rinona Andriambelo dia milaza hoe misy fipetrana teknika raisin'ny pudive ao izy momba ny risque de boulement affaissement eny amin'ny haute ville indrindra mitotry Mahamasina Tianosiny
feziko le problématique soulevendre zareo de par rapport am'le construction contre guillemets sauvage eto Antananarivo teto nisy fotoana ela mihitsy zany ohatrany samy nanoronorona teny am'zay hitany fa mampitipitany sainy teny zany ny olona teto Antananarivo na tsy anazy akory ary le tany ndraindray tsisy permis ndraindray misy fa tsy fantatra mazava hoe inona momba le izy roa le fanontaniana mipetraka ray efa mitsangana le trano inona ny mesure tokony horaisina raha ohatra ka tena tsy tokony eo mihitsy le trano no mitsangana zany satria betsaka mihitsy misy démolition mantsy ataony ny commune faharoa manarakaraka zany ahoana tsy tokony ho fantatry ny olona kosa ve ny hoe aiza ny azo amin'ny renana de aiza ny tsy azo ano renana de mba tena misy fandraisana andraitra raha vao misy manorona ny amin'ny toerana tsy tokony ano renana le trano fa ny tena sarotra efa mitsangana le trano problème be am'izay ny démolition sy ny karazany satria matetika tonga am'mpanao politika zay tsy maiky fa zao io mba anona maka tsy makare tusikely zay le fanontaniana faharoa zay satria misy infrastructure goavana be zany zao ny rocade ohatra anahoana amin'ireny manodidina raha mijery zao tsika aloha zao de mbola mangadiady be daholo ny manodidina ny lalambe ina ny hita fotsiny hoe mety misy ohatrany hoe tranotrano eva kely eny ho an'le mpanao lalana isakafoanana sy ohatrany manaona ny azo anorenana ve eny ahoana azo fidina ve ny tany eny am'izao saroty de tsy tokony isy trano amin'ny manodidina valiko amin'ny ampahany zay fantaniana zay amin'ny ampahany satria mbola ho avy ny namana architecte urbaniste amin'ny talata zay mino fa anazavaka teknika ny antony rehetrarehetra amin'ny famerana ny fahafanao manorina satria zao ao anaty pudia le règlement d'urbanisme de mametra ny nombre à étage zany hoe ny rihana afaka orinao arakaraka ny toerana misy anao mametra izy ny tokony toetoetry ny tranonao voalaza ny pudia zany hoe rehefa mangataka permis normalement raha mangataka permis tsika de miaraka amin'ny plan de ny ao amin'ny commune zany mahafantatra hoe mijery amin'izay izy amin'ny plan misy ara technique plan d'occupation du sol zany hoe aiza ianao mipetraka ery itosy ianao mipetraka de eto amin'ity fokotany ity zao ny trano afaka orinao ka na manambolaka ianao 10 étage de voafetran'izao araka ny plan d'urbanisme satria mamaly an'le fanontaniany rivo teo fantatritsika tsara fa tsy afaka ny anao trano joalajoala ery atapony ambonina mpamarinana efa variny iny ary misy ny étude ny ingénieur mahalala tsara ny fetra afaka ekena sy ny tsy afaka ekena na tonga an'ilay lalàna hoe zao ny tokony atao fa ny tena olana tamintsika Antananarivo de tsy araka ilay fanarahana ny fahazahoan-dalana manorina ary be da be zany ny olona manorina fa tsy nakalalana fa ny lalàna de mametraka tsara fa afaka mandrava ny trano tsy ara-dalàna ny commune fa mamety dédommagement ny lalàntsika rehefa illicite ianao aloha zany de tsy dédommagena fa misy fotsiny cas particulier tsy hoe cas particulier moa zany fa rehefa miaraka amina fiara-miasa amin'ny reo mpamatsy vola ireo de tsy trano fotsiny resaka eto fa hatramin'ny fananatany zany hoe occupation illicite ake ianao de misy karazana compensation azonao satria anisan'ny olana daholo zany fa amin'ny fanontaniana teo hoe ahoana le ohatra hoe misy rocade io zao misy trano lalana vaovao andranom-behivava le mivoaka aty amin'ny bypass tsara fantatritsika fa amin'izao fotoana zao de misy ny plan d'urbanisme de détail zay mamaritra ny fomba ahafahana manajarina mipetraka amin'ny faritra manodidina ny lalana iny zany hoe misy lalàna mifehina mba tsy tonga de aussi ny fitentsika occupation sauvage de samy manao daholo fotsiny azo va aloha fa tena mananina be le fantatra fa mandeha be le fotoana fa misy fanontaniana Fabien Razak ty hoe il faut lutter contre toute forme de déterminisme géographique. Une approche par vocation ou compétence d'une région ou territoire serait-elle vraiment efficace? Eny sy tiany valin'izay. Le tiany tena amin'ny déterminisme géographique manko hoe zay zavatra misy ao no
no atsaraina fa tsy afaka itsinjo lavitra na ataontsika hoe anao zay dingana lehibe fa nefa koa mila fantatritsika hoe misy vidiny daholo a ny tena ataontsika hoe fananganana de toute pièce fa tsy manamboatra na mitrandraka an'izay zavatra efa misy eo de safidy io zany safidy politika safidy io hoe atrezany fahafahanao araka ny moyen anananao a anao zavatra vaovao tsisy ifandraisany mihitsy am'le le vocation naturelle an'le toerana manana moyen ve ianao raha manana de arahabaso rahabatsara raisiko ohatra tena zavatra concret be Dubai désert ange Dubai fa nanana vola izy de nanao ka izy de afa ohatsy ny miainga amy zéro de manamboatra iny tsisy problème fa ny problème atsika zay miainga amina zavatra négatif maromaro eto de le mirésoudre an'le point négatif maromaro zany tena olona construction sauvage ry remblai tsy tokony remblahena tery mizara roa na ny technicien na mpanao politika na mponina mizara roa de ohatra zao misy karazana ngay miteny hoe tena aridany daholo de anaovy zavatra vaovao mihitsy zay ihany fahaolana de misy ny anankiray miteny tsy misy an'izany fa misy tantarany io misy antony io tsy resa-bola fotsiny fa misy historique appartenance sociologique tsy misy an'izany arodan'izany de io tsy misy afa-tsy ny fifandraisan-tahatra sy ny fijerevana ny ataon'ny firenena hafa olanaovana zay arbitrage zay le ahitan'le consensus tena hoe fifandraisan-dahatra raha raisiko tena hoe terre fotsiny zany hoe raha ohatra tsika mahita fa amin'ny firenena hafa mitovitovy amin'ny Madagasikara any Afrika tsika manko ohatra ny mizatra tato ato amin'ny réseau social amiteny jere Rwanda jere rehefa hitatsika fa afaka ataon'ny firenena de zay tsika vao miteny hoe andao koa ary fa raha mbola tsy mahita tsy mbola hoe andao koa ary fa hoe nda alefaso ary alefaso aloha de 8 eo le application le olona nefa tsy ny azany amin'ny application le olona foana hoe tsy fantatry le olona le zavatra atao misy point anaka tokony resahantsika teo de resaka projet présidentiel hoe misy zavatra azonao resahana ve fa mandeha be le fotoana zay tianao resahana amin'izy a le approche zany tena tiana resahana pertinence ny projet processus nanatanterana anazy projet présidentiel aloha misy isan-karazany misy projet de logement trano mora moa ny anarany izay misy projet d'équipement reo stady ataontsika hoe stady manara-penitra iny zao tiaraka débat be iny resahana ary aloha stade Barea stade Barea sur le plan technique tsy miditra politique tsika ny technique aloha zao hitatsika aloha nitsoalajoala fa zao ny amaliko anazy misy singa raitsy nanao formation de tsy afako ihany koa miteny hoe mety na ekeko na tsy ekeko raha ny eritreritra ny fahazoko anazy de hoe 50 000 spectateurs no zakan'io stade zay capacité ya de tena sy mino aho fa tao anatin'izay fa mola volany zay de efa fantatra hoe ahoana no hitantanana tomobile 10 alina rehefa andeha hijery baolina eo amin'ny stade Barea zaka ny lalana eo Mahamasina ve zay ohatra sy mandira sa de hidina kely aloha Antananarivo sa manahoana mahatonga na miteny azy manko de zao rehefa misy match any amin'ny Knapp sa Fenorivo de misy olona tsy tafody misy olona tsy tongany mihitsy koa fa lavitra loatra ie no zay hoe lalana tokana monja zay no hidirana sy voana ny Fenorivo de ozy izy ako hoe le projet présidentiel sananao dingana lehibe aloha izy tsy niainga tany déterminisme zay fa tena nanao dingana lehibe fa mbola betabe ny zavatra tsy ananako information de tsy afahako ihany koa milaza hoe tena mety na tsy mety fa nefa kosa mila fantatsika hoe tanàn-dehibe rehetra maneran-tany de manana ny maha-izy azy ny référence moa zany vao miteny hoe Paris ohatra de misy azany Tour Eiffel angeka vy avo be ataoko hoe mety manana aina fitina zay fa tamin'izy io nanorina de mety niteny io tamin'izany hoe atao ino ty vy avo be sady tsy hipetrahana tsy anaovana ninino fa am'izao zay rehetra tsy nakasary teo manenina de ohatr'izay zany fomba hitondrana anazy hoe misy zavatra tsara mihitsy le manao dingana lehibe fa mety rehefa mitombo kokoa fanazavana ny afaka 10 taontsika aloha mijery hoe ahoana ny tena fiatraikany fa amin'ny géographie aloha de zay no fahitako anazy hoe
eny aka eo le stady mampalaelo anahy dia tsy mahatazana ny rovatsony rehefa ety ambany fa takony misy endrika tsy mety zay mihitsy fa nefa le olona afaka miakatra any amin'ny rova amin'izay sy tombony izy miakatra any amin'ny rova afaka koa fa mety ao anatin'ny daholo zay avelatsika hanao conclusion i miangaly par rapport amin'ny hoe betsaka zay zavatra andraisana zay tsy voaresaka daholo zavatra zay tiana andraisana satria tena foikely le fotoana nazanona zany azy fa ny tiako alaina any amin'ny miangaly zany amin'le conclusion dia ny hoe ahoana no azahoana appropriation betsaka kokoa amponina Antananarivo mba tsy isaky misy zavatra ho ataon'ny be ny tanàna Antananarivo dia tonga dia négative foana dia fako foana andraisana na zavatra lasa tsy constructive tsao zany le réaction an'le le olona zay ahoana zany le mode de communication les sensibilisation an'le olona ary inona ny forme tokony message alefanao aty aminay mponina zany aty amintsika moa zany mponina hoe mba hanetana antsika zany andray anjara siditra amina discussion constructive zany mikasika ny fanatsarana sy fanamboarana ny tanàna na Antananarivo na tsy Antananarivo ia ny maninkon'izay rivo ataoko anaty parenthèse kely aloha hoe ohatrany hoe fako foana resana pudi dia miresaka momba amin'ny fako ary ao anatin'ny pudi dia misy fikasana ny anao site de décharge akoatra ny andralanitra entre parenthèse zany zay ary tena ao anatiny maha-pudi mihitsy dia ny conclusion ntsika hoe ahoana ny andraisan'ny tsirairay anjara ao anatin'izay ny anisan'ny ataontsika hoe sakana lehibe milona loatra ao anatin'le problème n'Antananarivo tsika fako embouteillage sy ny sisa dia voafetra ny fahafahantsika mihetsika dia efa hoe zay indray mbe ny tanàna mafafana mieritreritra misy dia efa afaka nanjery tamin'ny commentaire Facebook fotsiny zany resaka pudi dia efa surréaliste tsisy ninona afaka resana retirety tsisy fa io zany tsisy fiovana indray mandeha fa tena hoe fahatsiarovanao tena mihitsy ny aloha hoe misy andraikitra tena zavatra anankiray ary any amin'ny ny akaikitsika ny mponina akaiky indrindra mponina dia ny fokotany rehefa mba miteny fokotany hoe tsy azona rina fako eto dia le mba le conscience citoyenne anao zany mahafantatra hoe misy dikan'izay fa ny olana ary tena any tanana ny mpitondra antsika na be ny tanàna na ministera dia hoe raha vao tsy azon'ny olona ny antony anaovana le izy dia normal izy raha mahita an'le hoe lalàna misy lalàna mifehy mifananako indray ty fa ny fampahafantarana ny antony ary any tanako mihitsy rehefa ho avy izy ako ny architecte nazava hoe fa manina ohatra voafetra ny avy ny trano anorenana ny refy ny tany kely indrindra afaka anorenana tsy hoe manana 50 mètres carrés anao dia anao trano inona ny anton'izay fa maninona ny voafetra ohatr'izay raha vao tsy azon'ny olona dia tsy tanteraka fa misy koa nefa ny zavatra mahasamihafa ny tanàna dehibe sy ny ambanivohitra misy fitentsika malagasy hoe ny ombindray mandry tsy indray mifo misy kosa ampahan-javatra izay tsy mila sensibilisation sy négociation ntsony tena raisiko terre be resaka fitantanana ny loto resaka fanariana lamy maloto sy ny fanaovana maloto erin'ny Antananarivo ty misy ohatra anankiray hoe raha ao anaty tanàna anankiray tsika misy tokantrano telo ao anaty tokotany dia tonga zany anankiray dia manao maloto eo alohan'ny tokotaninao dia miteny ianao teo izy le olona hoe za pohitrako tsy asianareo WC ohatr'izay nge ny ataontsika amin'izao rehefa miteny be ny tanàna hoe aza anaovana an'izao dia ako tsy asianareo WC public satria izao zany hoe misy zavatra izay tonga dia ilana jadona satria be loatra tsika amin'ny mahatanandehibe anazy tsy misy le problème ary zao dia zao le izy tsy hoe éducation mandritry ny fito taona fo hoe tsy afaka hoe tsy mahazo mipipieny amborin-dalana miaratsiny amin'le exemple fa misy kosa ilay tena hoe zavatra tsy maintsy ampahafantarina ampianarina ny olona zaraina amin'ny olona ary arakaraky ny fahafantaran'ny olona anazy no isian'ny hevitra mivoaka ihany koa dia mba hoe tsy hevitra olombitsy fotsiny le fanajariana ny tanàna fa raha amin'ny firenena mandrositsika tena matanjaka be zany hoe plateforme d'échange momba ny fanajariana ny tany zany
ary tena matanjaka ny communauté ny mponina ny anaovana zay tsy maintsy raha ny tena hitako zao de société civile ny tena mety ohatrany hoe tokony ho tohanana société civile vitsy ny olona mandeha manakanaty société civile de resaka aminy fa rehefa mizara tsy mety eo de tonga daholo ndray nefa le olona any amin'ny réseaux sociaux zao makatsy mikare ny ohatrany zay ka mety tsisy fandraisana ndraikitra mivantana tena tonga de hita mivaingana koa nge am'le karaka teny mengaly teny hoe lizy mila fotoana tsika ka malagasika tsy miandro fotoana zay zany équation tena sarotra zany mamana azy eto Antananarivo ary eto Madagasikara amin'ny akapobe mihitsy indrindrindrindra eto Antananarivo de ny hoe misy zavatra amboarina eto aino zany vitsy mahafantatra azy zay mahafantatra vitsy mahazo azy de aveo le zavatra rehefa tsy maintsy atao zay mahafantatra zay de tsy tia lala fotsiny tsotro zao zay de eto ny anorina trano fantatra hoe fa isy lalana eto fa de ataona eto fotsiny rehefa arodana voilà mahazolo zay rehefa arodana hoe le tanimbary ty efa misy piquet rouge ty fa hitarina any lalana mbola ambolena vary any eo am'le ana satria ho dédommagé izy rehefa lasa ohatrany dictature tsy avy any mpitondra fa avy any am'le olona entina mihitsy zany manao an'le dictature zany mahasarotra an'le fanamboarana zay tsy maintsy atao eto am'le tanàna ary tsy amin'ngezaka hoe fitantanana tanan-dehibe fotsiny nge zany fa sihatra rehetrarehetra eto Madagasikara zany hoe tena miverina mihitsy am'le éducation citoyenne atsika sy le fahafahantsika miaraka am'resaka manao hevitra manohana hevitra sy ty kosa aloha mba ny anandry ty fanentanana hafa hoe na ho an'ny mpitondra na ho an'ny entina mba tsara ihany tsika mahafantatra hoe rehefa le manao tetika azy de mba tenenina hoe ty tetika azy ty de vita ao anatin'izao fotoana zao fa ity de le base fotsiny le fototra fotsiny apetrakitsika manjary lasa tsy mahandro tatana le entinazay mengaly zao ohatra zao zay resaka fako teto Antananarivo teto laza zany be ny tanàna tamin'izy vo latsaka hovidiana hoe io zany ataony priorité de izy foana no an'ny olona rehetrarehetra teo nandritra ny firy volana fa tsy nisy ny eritreritra mihitsy andeantany fa ino moa le problème tsy maharésolu ana izy 13 volana tateorina na be ny tanàna azy vao transféré tany amin'ny commune le samva de nefa lasa mamono hafa zany sisa ny ataon'le le be ny tanàna problème interne ny sampitondra any le zavatra de nefa le olona premier responsable andray zany no voahitsy hoe afaona ihany ty zavatra ty de le olona 90% tsy malala mihitsy hoe inona ny zavatra ho atao na inona ny zavatra mitranga zay le participation citoyenne nangatahako ny hevitra teo hoe ahoana no ahafahana manao an'izay sensibilisation zay pour que ny réaction ny olona zany mba positive zany mba mandefa onde positive mandeha makany amin'ny fanamboarana an'le tanàna tatareo informeo lazao amin'ny gazety lazao tokony anana radio commune zany fa misy eny ve zany asina haut-parleur eo nalo de tsotra indrindra tsotra indrindra misy radio ke mandeha eo analakely hoe hatram'izay mbola mandeha le izy fa ny anahy de zao fotsiny na aloha de zao hoe miainga eo amin'ny tokantranonao le izy ianao sy ny manodidina anao aloha zay aloha ny tokony hanombohana anazy de zay le izy mitatra zavatra anakay tena ngeza be zao de zao hoe mila manaja fotoantsika hatram'izay tsika rehefa hoe manomboka amin'ny 20 sasany de arakitsika foana hoe manomboka amin'ny 20 sasany fa tokony ho tapahana am'izay le fandahana satria efa mihoatra be le izy de tokony mba manaja koa tsika saotra teo koa tapitra fandarana fa mbola itoy izy ty amin'ny talata fa isorana aloha miangaly nitondra an'izay satria nafinaritra le izy amavehivavy amin'ny miangaly no nataona nitatra kely le fotoana androany fa tsy hoe zay ny te resaka fa andro ny vehivavy koa moa tamin'ny 20 marsa de nataontsika ny ohatra ora ray sy 20 minitra ny fandarana an'io saotra teo koa amin'ny talata indray